Faly narabantsika rehetra ny ambassadeur ny Joshua Elia. Manome voninahitra manokana ny Dada Maria Ava ary manome voninahitra ihany koa any Joshua. Tonga indray tsika eo amin'ny fampianarana vaovao. Ny androantsika dia mitondra ny laharana voalohany ny amin'izao andihana fampianarana izay ho aroso indray orinasa izao tontolo izao. Mirary soantsika etra samy hotahina soasady eo am-pandrenesana izao fampianarana izao, ary dia miantso antsika rehetra andao hiaraka anaraka ny teny, anaraka ny fampianarana. Ny lohateny moa dia hoe Iava no ny tena anaran'ilay Andriamanitra Abrahama, ary ny ankoatran'izay zany dia tsy izy dikan'izay, izay no porofontsika eto indray. Dia matoa koa fa samy falidontsika ato an-tokantrano ato hiaraka sy hiaino hijery ny fampianarana ny mamarina ny anarany hoe Dada Iava, Iava. Voalohany aloha izany Andriamanitra Abrahama zany, izany Andriamanitra Abrahama zany dia Hebreo, ary izy no niteraka any Ismaël sy Isaka, ary avy eo nefany Andriamanitra io na Elohe eo amin'ny Israelianina, izay ny dikany Andriamanitra zany Elohe amin'ny Israelianina, dia nanao fanambarana fa any amin'ny taranaka makany amin'ny Isaka no ahafantarana anazy, any izy no mandeha. Ka mbola tsy hiditra eo aloha tsika, fa aleontsika aloha hijery an'ilay hoe iza ilay anarany. Dia izay tsika vao hijery hoe iza daholo no mahalala anazy taorian'izay izy nahafantatra azy izay. Dia hitantsika fa ny farana tany amin'ny Moshe io fahalalana anazy io. Moshe na hoe Moïse ozy ny sasany, na hoe Moses ozy ny sasany, na hoe Mosa ozy ny silamo, dia hiaraka ho jerevantsika daholo ary ny teny nambaran'io Abrahama io sy Moshe mikasika amin'ny anarany. Mialoha izany aloha zany dia hijery datitsika hoe tany amin'ny taona firy no nisy zany Abrahama zany aloha, ary tany amin'ny taona firy no nisy zany Moshe zany aloha, satria nanonona anarana tokoa ry zareo mianaka ireo. Satria azo lazaina hoe zafikely lavitra be mihitsy zany Moshe zany, zany hoe mety taranaka any amin'ny fahadimy any ho any angambany io Moshe io. Raha ataontsika hoe maka taona hoe eo amin'ny 100 taona eo zany sala taona tamin'izany dia maty, dia any amin'ny taranaka fahadimy misy an'izany ary Moshe zany taorian'ny Abrahama. Ka hojerevantsika aloha zany, ndaontsika naraka kely tantara hoe tamin'ny taona firy nisian'izany i Abrahama sy Moshe zany, satria izy no niaraka tamin'io Andriamanitra io voalohany ary nanonona ny anaran'io Andriamanitra io mihitsy zareo. Dia aloha jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy nisy azy, ary ao anatin'ny boky inona no misy amin'izareo. Dia hojerevantsika hoe ny boky misy azy aloha mazava azy fa boky ny Israelianina zay, ary io dia efa tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, raha ny exactitude dia eo amin'ny hoe eo moins 1800 eo angambany izy io. Andao no jerevantsika kely araka ny manampahaizana moa fa samy mahafantatra ny tantara araka ny sary misy hoe tamin'ny taona firy ny existe zany ataontsika Abrahama zany. Hoe jerevantsika kely somary jery kely tsika aloha hoe azo kely tsy maintsy mbola jerentsika ataontsika miadana mihitsy.
dia manaraka tsika tokony miadana be mihitsiny ny fandeha tantara dia rehefa misokatra le soratra ka mialohan'izay aloha zany dia efa tantarantsika hoe i Abrahama io no niona tamin'io Andriamanitra io voalohany. Efa meko moa ny daty araka ny teneko ny hoe tany amin'ny taona moins 1800 any nisy anazy io. Zay ho jerevako kely vetivety keo. Fa aloha arahantsika maso kely izay sary izay aloha hoe tany ho any nisy an'izay tany amin'ny taona moins 2000 ary Mose kosany dia tany ho any amin'ny taona moins 1500 manodidina tany zany. Zany hoe fa ela moa ny tantara fa hoe mavoakantsika eto ihany hoe tany amin'ny taona firy no tena nisy anazy io. Ary io Abrahama io no nanonona n'io Andriamanitra io voalohany. Ka izy moa zany amin'ny maha-Hebreo anazy, amin'ny maha-Jiosy anazy, amin'ny maha-Israeliana anazy satria izy no niteraka an'ireto Israeliana reto dia ao amin'ireo Israeliana ireo zany hoe hitantsika ny boky. Zay zany izy andaraka kely an'ilay tantarantsika dia tsy maintsy alefantsika araka ny tokony izy dia hitanareo tsara hoe tena voaporofo mihitsiny fa zany Abrahama zany dia tany aloha be tany, dia Mose koa tany aloha be tany, ary izy mianakareo niara-niantsona io Andriamanitra io dia hojerevantsika izy ilay nantsony. Dia ho hitanareo tsara fa ilay nantsony izy mianaka ireo dia ilay hoe Yahva. Ary tao amin'ny andro Mose moa dia tena lasa hoe Yahva. Zay. Zany hoe tena mipetraka tsara mihitsy zany ilay anarana hoe io Yahva io no raha io Andriamanitra Abrahama io. Io ilay tsy tia fahotana ary tsy tia mpanao ratsy. Izay ilay voalazany amin'ny Isia 7:5-12. Isia 7:5-12 hoe indro ny tanany avatsy fa mavonjy ary ny sofiny tsy ladalovana fa mary. Isia moa zany dia manana n'Andriamanitra ny Andriamanitra Abrahama ihany ny Andriamanitra Isia satria mpaminany Israeliana daholo ireo. Zany hoe tia resantsika zany dia zareo Israeliana satria Abrahama dia razamben'ny Israeliana ary ireo Israeliana ireo no tena niaraka taminy. Jerevantsika daholo izy. Zay no mahatonga ny hoe ao amin'ny bokin'ny Israeliana no hitanao tantaran'io Abrahama io fa tsy any amin'ny boky hafa mihitsy fa ao amin'ny bokin'ny Israeliana. Samy maniry tia hita daholo sy tia hainy daholo tsika rehetra zao dia aloha jerevantsika hoe iza ny tena anaran'io Andriamanitra Abrahama io dia ho porofontsika mihitsy ny izy hoe tena io Yahva io mihitsy ny ve. Izay no porofontsika aloha zany amin'ny androany. Dia tsy misy mahafantatra an'io Andriamanitra io fa tsy Abrahama dia Mose. I Mose moa zany natsoina hoe Moïse na hoe Moses ozy ny sasany na hoe Mosa ozy ny silamo. Dia izy ihany koa nanonona n'izay anarana izay hoe Yahva zay. Oloha jerevantsika daholo zany zay. Ka nidirantsika ho Mose dia tsy maintsy hijery ny taranak'i Abrahama tsika hoe nakaiza ny tenin'io Andriamanitra Abrahama io. Niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakaiza dia hitanao fa niala avy amin'ny Abrahama izy dia nakao amin'ny Isaka araka ny teneniny. Ary ny mahafantatra an'izany tantara ny teneniny zany dia mbola zareo Israeliana ihany satria i Mose daholo no nanoratra n'io tantara rehetrarehetra nataon'i Abrahama io. Mose zafikeliny zany. Dia izy nanoratra anazy zany dia tonga teo amin'izay fahafantarana ny anarana izay hoe Yahva. Dia manome ny fanaporofona amin'izay moa zany tsika eto fa dia hojerevantsika kely eo amin'ny raha manana larosy ianao. Zany hoe larosy zany karazana encyclopédie anankiray izay misy miten'ireo mpikaroka eny na tsy mikaroka raha moa dia efa mahafantatra hoe zany Abrahama zany dia efa tany amin'ny taona ela be zany tena izy. Ka io Abrahama io zany voalaza ato zany misy ohatra hoe Abrahama zao ty ambony era ty. Ato misy ohatra hoe encyclopédia Abrahama. Izay misy ohatra io zany. Zany hoe momba ny Abrahama zany resantsika ity. Donc cet article fait partie du dossier consacré au judaïsme. Zany hoe zareo Jiosy zany tena manana an'ity tantara ity satria Andriamanitra Jiosy ny resana dia Abrahama Jiosy razamben'ireo Jiosy ireo izy io. Dia jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy zany nisy zany Abrahama zany. Zay tena jerevantsika hoe tany amin'ny taona firy taloha izy io. Dia ny voalaza ato zany hoe patriarche des Hébreux
dans l'année moins avant l'an 0 zany izy tia, 19e siècle avant l'an 0. Cela veut dire zany hoe tany amin'ny manodidina ny moins 1900 moins 1800 tany hoany zany ny année nisy an'izany Abrahama zany. Zay raha zambeny jiosy ilay ny israelianina tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany. Misy moa manome précision mihitsy ny sasany amin'ireo ohatra ny hitantsika amin'izany, ohatra ny sasany zao ato amin'ity zareo mpanoratra ity hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany. Ary ohatra ny jerevantsika ty sary ity dans le calendrier hébraïque, la tradition juive s'appuie sur le Midrash Seder Olam Rabbah qui fixe la naissance du patriarche en l'année 1948 après la création, soit 1802 avant l'ère chrétienne. Zany hoe talohan'ny l'an 0 zany dia tany amin'ny taona moins 1812 talohan'ny l'an 0. Zany sary anankiray hitantsika, ohatra mba lamina kely le sary keto Valérie fa hotana be mihitsy le sary ato, tena olana be mihitsy izy. Zay sary jerevako reto moa zany resako zany fa tsy ny sary amin'ny tokantranonareo any, mba mijery sary koa za eto. Dia eo zany ny filazana zany tao anatin'ilay encyclopédie Larousse teo dia samy laza fa tany amin'ny taona moins 1900 tany hoany daholo zany na nisinzany Abrahama zany tany zany. Zany hoe tsy misy talohany. Dia inona zany ny fiantsoana io Andriamanitra, io Abrahama io ny Andriamanitra ny anarany ao amin'ny boky ny Jios, satria ny Jios no manana an'io boky io. Zay ilay hoe Sefer Torah des Juifs. Ka ny Sefer Torah zany dia ny boky ny soratany dadabe Moshe, ary ao anatin'izay boky izay no misy ny tantaran'ny Abrahama, satria izy no tany amin'ny taona moins 2000 tany hoany zany, moins 2000 moins 1900 eo zany. Dia aleo zany ny tantarana zany no jerevantsika any amin'ny boky ny Sefer Torah ny Jios, satria izy ny tranainy indrindra, ary tsy misy manana boky afa-tsy zareo Jios zany, boky tranainy. Zay ny hoe Sefer Torah. Ny boky rehetra zao taty oriana daholo, raha ratsika zao ny boky ny Silamo dia tatika hatramin'ny taona plus 600 taty vao nisy ny boky ny Silamo. Zany hoe taty oriana elabe zany, mbola taty oriana nateran'ilay mpaminany farany israelianina, satria ny mpaminany farany israelianina dia ny prophète Yahoshua no anarany. Le dernier prophète des Israéliens s'appelle Yahoshua. Any hoe ny mpaminany farany israelianina dia Yahoshua. Ary io ilay hoe tany amin'ny l'an 0 moa nametrahan'ny olona anazy. Io ilay novain'ny olona hoe Jesosy Kristy, hoe Jésus Christ, zay c'est un faux Dieu. Ce n'est pas un Dieu grec, ce n'est pas un Dieu des Israéliens. Tsy andriamanitry ny Israeliana io fa andriamanitry ny Grika ny foroporon'ny olona, fa tsy andriamanitry ny Israely zany io. Zay ilay izay. Ka taorinan'ny l'an 0 zany vao ny Islamo no nanoratra ny bokiny, ka noho zany taraiky be ilay izy. Tsy maintsy ny zavatra original tany aloha no jerevantsika ny marina, zay tany amin'ny taona moins 2000 hitantsika tao anatin'ny rehetrarehetra zay nahokaronao io dia amita foana hoe manodidina tany amin'ny taona moins 2000 moins 1900 teo foana na moins 1800 farafa zay manome daty aloha. Fa ny tenenina zany dia hoe izy no tena tranainy indrindra. Aza atao tsara mikaroka an'izany ndraiky ariko azy ianao, fa eto moa zany dia efa misy manome hoe tany amin'ny taona moins 1812 tany hoany le tena hoe mba le tena nikaroka zany. Ka azo atao ny karoka an'io, fa tsika tsy dia karoka ny dietsika fa hoe io ny tranainy indrindra ny mahalala an'Andriamanitra zany. Ary tsisy afaka amaly an'izany tsika. Ary ny manana ny boky tranainy indrindra mitantaran'izany dia mbola dadabe Moshe koa, na i Moïse na Mosa. I Abrahama moa zany io ny azo lazaina hoe dadabe mifandimby. Dia nisy andry Moshe taty aoriana, Moshe moa na hoe Moïse na hoe Moses ozy ny anglisy, misy koa ny hoe Mosa ozy ny Silamo. Dia izy indray dia tany amin'ny taona
moins 1500 tany hoany Mose zany rika tsika jery zay date de naissance Mose zay atsika approximative andray izy aloha de jerevantsika tandray aloha izy moa ny atao anatin'ny baiboly ato ny anarany de tsy maintsy ataontsika zay fa le anarany hoe Mose anarana Jiosy zay eto ndray tsika zao mahita hoe voanoka mihitsy tsy de zao mihitsy ny teny ato hoe par conséquent Moïse qui selon la Torah io le voalesantsika teo Torah io a vécu 120 ans serait né en 1560 avant l'ère commune zay il serait mort en 1445 zany hoe ny fikaroan'ny pikaroko an'leny ina moa le pikaroko an'le ina moa zany le pikaroko an'le date iny de nametraka hoe Moïse de tany amin'ny taona moins 1500 tany hoany no nampisy a Moïse zany hitatsika io izy io zany hoe mbola tsisy talohany koa izy antsika rehetrarehetra na ny bokin'ny Silamo koa na mbola tateorinana be mbola voavokako indray le izy zany hoe raha tsika mamaky dao de hitatsika mihitsy ny hoe marina ny teneniko tanareo fa tsy mamorona aminareo mihitsy ny i databe Moïse indray zany de araka ny vola teo tany amin'ny taona moins 1500 tany alohan'ny l'an 0 zany dikan'izay ny tena nisy iny atsika jery toerakafa indray aloha mbola tsy hidirantsika ty aloha fa jery toerakafa atsika aloha satria ato tsy ny tantara ty anakaiky aty fa hijery anakaiky atsy ty le nivovakitsika teo aloha jery hafa tsika mbola tsy mahita atsika aloha fa nareo izy kiariko kely ihany le hoe manome porofo anareo zany hoe tany amin'izany daty manodidina zany mihitsy ny daty naterahan'ny Mose zany ty zao misy anakaiky koa zay ty araka ny fikaroana natao aloha afaka mikaroka daholo nareo na nareo koa raha mba afaka mikaroka koa de ny tindray zao ato na ny dididina tany amin'ny araka ny fijerevana moa zany tsy hitako mety teo izy ty portrait de Moïse non Moïse ben Amram de la tribu de Lévi zany hoe taranaka ny Lévi izy zany naissance tany amin'ny taona moins 1280 tany hoany zany hoe fanakaiky tany moins 1250 moa zany zany hoe Mose zany sy Abrahama de samy tany aloha be tany daholo tany moins 1900 ny databe eny de ny zanany ndray taty amin'ny taona moins 1500 normal zany satria taoriana zany de nisy le hoe fitondrana zanak'Israely ho andiry tany Egypta mandiry teo amin'ny 700 taona teo ka raha ny 1900 anatsorana ny na 1700 teo zany na 1800 anatsorana ny 500 de manome ny 1200 eo zany raha tany 1800 na 1700 manodidina any anatsorana 500 elanelana le 700 na 500 taona manodidina akoatrany erreur-ny fotoana ohatrany hoe ny date de naissance tena réel mety misy erreur kely misy marge de erreur kely fa le tranainy tena resantsika hoe lay tena hoe efa tranainy be de mazava fa reo ny ela indrindra ka tsisy manana daty marina anarana marina afa-tsy reo efa tranainy reo ary eo anatin'ny Torah ny Jiosy mihitsy no misy an'izay zavatra zay ary ny bokyny Jiosy no atao hoe Sefer Torah reo ny boky tranainy indrindra zany hoe tsy misy manana boky tranainy indrindra mikasika an'io tantaran'ny Abrahama io afa-tsy ny bokyny soratan'ny Abrahama sy ny bokyny soratan'ny Mose zava ny jareo moa zany rovantsofina de fa Mose ny tena nanoratra ny rehetra am'izay de hitantsika am'izay fa reo ny tranainy indrindra raha ijeandrentsika ny bokyny Silamo zany na musulmane de hitantsika fa taty amin'ny taona plus 600 voanisy zay boky zay zany hoe efa taty oriny ela be zany no zany zany tsika zany tsy maintsy mijery ny famarinana tsika satria famonjena ny famonjena de hoe
mamonjy olona tsika, aiza ny fomba hamonjena olona dia miteny marina ny dikan'izay. Tsika jery sady tsy mamorona mihitsy nefa boky foana no resatsika hoe aloha rahantsika kely a. Eto zany amokany hoe tamin'ny taona findray nivoan'ny bokin'ny Silamo dia nijerevantsika eto zany dia trany dia avoakantsika ery zany ny filazana indray aty tsisy afaka hiteny tsy marina kosa ny teny satria ny boky ary dia milaza an'izany ny sary rehetra koa miteny an'izay. Il est composé des révélations faites par Dieu au prophète Mahomet par l'intermédiaire de l'archange Gabriel entre plus 612 et 632. Il est l'acte constitutif de l'islam et sa référence absolue. Voilà. Zany eto zany tsika dia mahita mihitsy ny hoe ny bokin'ny Silamo kosa zany izay noentin'ny prophète Mahomet ozy ny ao amin'ny fivavahana Silamo dia manodidina tany amin'ny entre 612 et 632 tany ho any. Zany ny taona nanamboarana anazy zany zay. Satria za teny hoe année de création du Coran zany nataoko titreria dia afaka manoratra an'izay daholo nareo dia io ny dady avoaka an'izany zay. Dia tindray misy mbola fanazavana anankiray. Quand est sorti le Coran, les plus anciennes versions complètes du Coran dateraient du 9e siècle. 9e siècle. Des fragments très rares pourraient remonter à la fin du 7e siècle ou du début du 8e siècle. Zany hoe tokoa zany dia misy milaza indray hoe somary tatika hatramin'ny taona moins 600 taty ho any daholo zany izy, zay ny tena tinitenina zany zay. Ary izy nanoratra ny Coran voalaza ato mihitsy mazava teo fa anatin'ny bokinareo any daholo zany. Dia ny voalohany dia tany moa zany dia ilay mpitarika anazy efa kitsika tanareo tany dia tony anisan'ny mpanoratra tony dia ny kalifa Abu Bakr tany amin'ny taona 1632-1634. Reto zany efa ilay mpanoratra taty aoriana fa ny créateur an'ilay izy dia efa hitantsika tanareo tanikatra hoe ny prophète Mahomet no nanoratra an'izany Coran zany, bokin'ny Coran zany tamin'ny alalan'ny fanambarana zany mazava ho azy Gabriel archange, anjely Gabriel zany raha mijery dia tany amin'ny taona 1612 sy misy 1632 tany ho any zany. Dia mazava ho azy zany fa raha izay sary nresantsika teo zay dia ny manana ny tranainy indrindra ny amin'ny teresaka Andriamanitra Abrahama ity, satria moa tsy ny Silamo koa miteny hoe Andriamanitra Abrahama, ny azy moa teny hoe Ibrahima ny anaran'ny zareo ndray, fa Elia miteny hoe Abrahama satria ilay izy tany amin'ny bokin'ny Jiosy no ahitana anazy voalohany dia ny Jiosy nanona hoe Abrahama dia izany hoe ilay Andriamanitra Abrahama zany dia tena i Abrahama mihitsy, zay no anaran'izay. Ary satria moa samy miaraka milaza fa samy miteraka ny Ismaël sy Moïse ireo na i Mose Isaka samy miaraka niteraka ireo dia mitovy ihany zany ilay izy ny dikan'izay sary io, satria i Abrahama dia niteraka ny Isaka sy Ismaël tokoa. Dia izay no tokontsika hoe miverintsika ny amin'ilay anarana original dia ilay nitenen'ny Mose ary tenen'ny Abrahama dia ny Andriamanitra Abrahama sy Mose zany iza eto jerevantsika amin'izay ary any amin'ny Sefer Torah. Ino atao hoe Sefer Torah? Ny bokin'ny Sefer Torah dia ny boky tranaindrindra ny soratan'i Mose, zay ny atao hoe Sefer Torah, boky nosoratan'i Mose io. Ary boky nosoratan'i Mose io ao anatin'io ny tantaran'i Abrahama, ary anatin'io tantaran'i Mose niarahany tamin'ny Andriamanitra sy ny niarahany tamin'ny reto Israelianina reto. Ka raha vao mino Mose ianao zany dia mino ny Abrahama dia tsy maintsy jerevantsika
ny tantara original araka ny bokyny jiosy ny Sefer Torah satria io ny écriture tany amin'ny taona moins 1200 moins 1300 tany hoany ohatra zay koa ny Abrahama tany amin'ny taona moins 1800 1700 manodididid tany daholo arakaraka ny daty moa tsy de tsika tsy miady hevitra hoe firy ny exactitude ny daty fa nijerevantsika iza ny trandray indrindra fa akamatra ny zay de mety efa tsy haintsony tena original hoe tamin'ny taona firy mariny ty fa nijerevantsika de hoe iza ny tena le livre le plus ancien any iza ny tena trandray indrindra fa any no hitantsika ny famarinana de mazava zany fa arak'izay nomeko antsika teo de misy référé amintsika zany amin'ny bokyny jiosy ny Sefer Torah ny jiosy atsika re jerikely ny eto hoe Sefer Torah raha misy ato zany hoe manometsika ana foana zany hoe zao ny fomba fijeryn'ny famarinana de afaka mijinenao koa re afaka mijery ty ny Wikipédia ny Sefer Torah ty efa tsika ampidirina le Sefer Torah en hébreu livre de Torah ou plus exactement rouleau de Torah en pluriel Sifrei Torah est une copie manuscrite de la Torah ou Pentateuch, le livre le plus saint et révéré du judaïsme. Io zany izy de milaza mihitsiny hoe ny Sefer Torah de ny bokyny jiosy lay tena tany aloha tranainy indrindra zany zay ny tena tenena am'izay sary zay zany araka ny voalazato zany de ao anatin'eo zany moa ny teny nambaran'ny Moshe livre de Moshe na atao hoe Pentateuch zany production d'un Sefer Torah io ambany indray selon la loi juive un Sefer Torah ou Sifrei Torah est une copie du texte hébreu des 5 livres de Moïse c'est le Pentateuch Pentateuch zany zay ka eto zany lay atao Sefer Torah zany de le boky 10 sorata amin'ny Moshe zay le hoe Pentateuch zany zavazany am'izay ohatsika rehetra zany hoe ny Sefer Torah zany misy ny original ny boky ny sorata amin'ny Moshe le tany amin'ny taona moins 1200 na moins 1300 tany alohan'ny l'an 0 io zany tany indrindra mazava ho azy zany fa raha ijery anarany Andriamanitra Abrahama zany tsika de ijery ny anarany araka ny bokyny Sefer Torah ny jiosy io ary tsika manana to Elia manana andao jerevantsika to hoe nanonona an'io anarany tokoa ve Abrahama de anaran'io Andriamanitra io de iza ny anarana ny tonon'ny Abrahama satria zareo ny tranainy zany zany hoe zay tateoriana zany mazava ho azy fa tsy azo considérena ny antony raha mahita ny original ve anao tsy le hoe mankany ny original automatique nge zany ka rehefa ho any amin'ny original tsika ny anarany Andriamanitra marina original de aloha zay ny tonoany Abrahama sy Moshe no jerevantsika iza ny tonoany zareo araka ny Sefer Torah ny jiosy satria mazava be hoe livre en Torah de sorata Moshe hitantsika io le Pentateuch zany io livre de Moshe io livre de Moïse ny atao hoe Pentateuch zany io misy an'io entre parenthèse mangamanga io livre de Moïse na Pentateuch zany hoe ny Pentateuch zany soratra Moïse zany hoe ny boky 10 Genesis Exodus Numérie Leviticus ary Deutéronomie zay moa zany livre soratany Moshe zany fa misy ny tantarany Abrahama kosany misy ny tenin'ny Abrahama teo amin'ny bokyny Genesis ndao tsika ry jery ny tenin'ny Abrahama raha ny antso an'io Andriamanitra io izy de iza le nantsoiny araka ny bokyny jiosy aty de mahay an'izany daholo ny rehetrarehetra ne amareko fa zany tsy misy fanaratsiana n'iza mihitsy zany tandremo fa zany Elia zany de mpamonjy olona ary mpanavitra olona de misintona an'ilo hoe andao hitodika any amin'ilay tena Andriamanitra marina
mamonjy manala ny fahotana tsy tia fahotana satria ny objectif an'io Andriamanitra Abraham io dia manala olona fahotana ary mametraka olona rendre quelqu'un parfait, zany hoe atao zay atonga olona anankiray ho parfait. Ary tia Andriamanitra Abraham toy communauté zay anarana hoe Yahava ho jerevantsika dia lasa parfait ny olona miaraka aminy, ary tia olona miresaka aminareo ty ny parfait. Voalohany eto ambonin'ny tany Elia, raha tsy avy zahay hiantsonareo hoe ndao hiaraka amin'ny Andriamanitra Abraham zay tena maro io, fa zay miaraka aminy hoe tena lasa parfait rehefa avy eo ndao hiaraka aminazy zany. Zay ny anton'izao famonjena zao, satria io Andriamanitra io dia parfait. Raha tsy zavy izy miteny hoe za tsy hiaraka amin'ny mpanota, tsy mila olona non parfait izy zany, tsy mila olona tsy tanteraka izy zany, fa ny ilainy dia olona tsy manota intsony. Ary zao Elia mampianatra noho ny fampianarana zao dia mitarika sy mitaonanao ho lasa ho tsy mpanota intsony, satria efa be dia be ny tsy mpanota eto ambony tany zay miaraka amin'ny Elia, ary ianao anisan'ny antsoina, satria io Andriamanitra ny Abraham io lazaiko anao tsy tia mpanota zany io, tsy tia mpanota io. Zay no natonga ny mpamina ny Esaia amin'ny teny hoe tsy mihain'ny mpanota zany io Andriamanitra io, ary tsy mihain'ny olona tsy tanteraka. Ho resantsika daholo moa zany fa leo dia tsy kelikely aloha dia ho porofoko aminareo amin'izay olombela rehetrarehetra fa mpanota daholo nareo rehetrarehetra reo. Na misy miteny ariany hoe zay tsy mpanota dia mbola mpandainga koa ianao, fa mpanota daholo nareo. Fa ny ateo tsy mpanota dia miantso ny Andriamanitra Abraham hoe Yahava io. Daholo jerevantsika raha ny tenin'ny Moshe mikasika ny dadabe Abraham zany, vaketsika aloha amin'ny teny gasy, lasa le teny gasy teo aloha merina kely karoka an'izy teo. Somary jelikelytsika. Genesis zao 12:8 ataoko amin'ny teny gasy dia avy eo vadiko amin'ny teny hébreu. Genesis 12:8 zao ny vakitsika voalohany. Genesis 12:8. Ary nifindra ny ala teo izy hankany amin'ny tendrombohitra atsinanan'ny Betela, ka nanorina ny lainy teo anelanelan'ny Betela tao andrefany Sihay tao atsinanany, dia nanorina na altara teo koa ho an'ny Yahava izy, ka niantso ny anaran'ny Yahava. Tsy izy io fa i Abraham io resahany eto io niantso ny anaran'ny Yahava i Abraham zany. Ray izay. Genesis 13:4. Genesis 13:4. Dia tao amin'ny tany izay nisy ilay altara nataony tamin'ny voalohany izy, ary dia niantso ny anaran'ny Yahava teo Abraham. Ny Abraham zany dia niantso an'ilay Andriamanitra tanarany hoe Yahava. Dao tsika ry jery an'io anarany io tokoa tsika amin'ny teny jiosy, satria ty zao ohatry teny gasy ange fa sy teny hébreu. Dao vakitsika ary ny teny jiosy zany, dia vakitsika ny teny hébreu amin'ny bokiny Sefer Torah jiosy. Mamaky an'ity zany tsika zao. Vakitsika le Genesis teo Genesis 13:4. 13:4 angamba izy teo. 13:4. Ty zao anakaiky fotsiny dia fahampy antsika zany ty zao. Eto tsika le hitan'ilay anarana hoe Yahava. Voilà. Eto zany ny teny hébreu le rangitra koa dia hito le Yahava zao hito. Izy hoe aleo alaiko sary dia hitanareo. Alaiko sary le izy. Opiako sary kely dia avy teo dia transferiko aminareo amin'ny eto ihany, fa tsy mandeha lavitra koa fa eto ihany. Hitanareo amin'izay le izy. Io zao ilay ino moa? Ilay Yahava zao ty. Io. Ilay matotsika menamena. Io. Io zao ilay Yahava ty, io zao ilay anaran'ny Andriamanitra ny Abraham io Yod Ea Evava Ehe. Io zany ilay anarana io. Io ataontsika maitsomaitso eto ambany eto. Ohatrany tsy dia tsara.
matsatsatsy le soratra fa tsy maninona. Io zany ilay anarany Andriamanitra Abrahama dia ito ny famakinana azy eto zao. Aloha alefantsika amin'izay ty ampidirina eo tafiditra izy dia vakitsika amin'izay dia iny fiantsonany ty anarany Hebreo ty Iôda ty voalohany ty dia he ty faharoa ty dia vava ty manarakaraka ty dia he dia ny fiantsonany io Yahva. Zay ny fiantsonan'izy io, zay ny anaran'izy io zany rehefa vakiana hoe somary azavaiko amintsika kely amin'ny teny anankiray. Ohatsika aloha hijery tsara angambany ohatsika tsy andeha mijery ny tenin'ny dadabe Mose satria i Mose no efa namaky an'io anaran'io voalohany dia aleo alaitsika avy hatrany ny fomba namakiny anazy zany. Tandeha azakazaka makany amin'ny Mose satria i Abrahama ny antso an'io anarana io Yahva io dia tao jerevantsika koa ny an'i Mose zany. Iverenantsika le ato io dia io le Yahva teneniko anareo zany ty saingy ato moa zany le traduction le anarana misy miady hevitra be amin'ity anarana ty hoe ina marina ny tena famaky an'ity satria ilay Yahva eto zany aveko alaina sary kely le mandeha dia hojerevantsika fomba famaky anazy dia izay mamaky an'le nanomboka anazy nefa ny afaka amin'ny fahotana. Zay ny zavatra misy zay. Dia ity Yahva ty ty Iôdy hevy ty ito famakina anazy ito zao io famakina anazy dia ny famakinan'io ho ampianariko antsika eo rehefa avy eo Iôdy Ia dia Ahasa dia Vea dia Ahasa. Toy ny ahoana ny fomba anaovanao an'izany ka ity nge io vakiky io fa azavaiko anareo ny fanoratana anazy zany hoe ny jiosy mantsy mamaky teny avy any amin'ny droite makany amin'ny gauche dia ny famakinan'io Yahva zay ho ampianariko anareo mihitsy avy eo aloha jerevantsika fotsiny le sary zany hoe ity zany rehefa tena vakina amin'izay ny fomba famakitsika normal dia hoe Yahva. Dia ozy anao hoe nitako ato kosa ny ohatrany hoe W dia ato amin'ity anelanelana ity tsy misy ato zany io teneniko io aiza ny ato ary ahoany ty fantena mipetraka daholo anankiroa eo ahoana ireo tenireo satria raha amin'io teny Yahva io dia tsy hita io zavatra io dia oziko mantsana hoe andao ho jerevantsika daholo ny dikany ary aloha ampidiritsika le mandeha zany iny dia tafiditsany iny aloha dia ndao antsika rijery ny dikan'ireny ndao tsika aloha hiverina makany amin'ny Mose indray dia izay tsika vao hiverina etotsika makato amin'ity teny dadabe Abrahama ty ho any Mose tsika aloha dia rehefa hitantsika ny tenin'ny Mose dia voavakitsika amin'izay io ahoana ny famakina n'ilay narana Yahva teo zany ndao vakitsika indray ny bokin'ny Mose zany izany misy anazy indray ary ika hatramin'ny bokin'ny Exodus ny dikan'ilay Genesis aloha amin'ny teny Hebreo dia Bereshit ny anaran'ny Genesis amin'ny teny Hebreo dia ndao tsika ary hijery amin'izay le Genesis fino misy teo bokin'ny Mose ao amin'ny Exode. Bokin'ny Exode moa dia Shemot amin'ny teny Hebreo io izy io Shemot amin'ny teny Hebreo dia ty Shemot ty zany amin'ny teny Hebreo Exodus amin'ny teny hafa firenena amin'ny anglais Exode amin'ny teny frantsay dia vakitsika indray ny Exodus 15 fa ato i Mose no nanona ny anaran'ny Andriamanitra n'izany Exodus 15:2 dia hitantsika le forme le Iôda sy teo fa sady mampianatra anareo zany eto ny fomba famakina le teny Hebreo no mamantatra hoe iza marina ny tena anaran'ilay Andriamanitra Abrahama ny fiantsonana n'ilay anarana dia alefako amin'izay tsikelikely alefako en général aloha dia hidirako tsikelikely amin'izay dia aza matahotra fa hainao amin'izay mamaky an'io rehefa avy eo ty izy le zany le teny Azy Vizimrat ya ty moa zany ny transliteration l'izy Azy Vizimrat ya ka ity ya ty zany no jerevantsika hoe iza ny tondrony ya ty fa ty ya ty zany ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama satria io nomeny voninahitra zany ty ny antsony ty ya ty ty le nantsony Abrahama zany ty tandemeko atsika eto le antsony zany ty le nantsony dia inona famaky an'ity ty le forme hitatsika teo
zareo tsy tia trasy kely izy a fa atytsika manomboka mamaky teny a dia mahazava-be aminareo am'izay izy rehefa avy eo ty le anaran'lay Andriamanitra Abrahama zany io Yod C dia inona famaky an'io dia ny famaky an'io a raotsika aloha le efatsika any a inona famaky an'io a reo le efatsika any satria averitsika ho tazomina io rehefa avy eo a dia averitsika le mandeha inona famaky an'ity a dia mamaly an'izay ndray a ny famaky an'ity teny ty a dia itikatra ty ny famaky anazy ty ty io donge le alaiko sary indray aloha hoe dia averiko aminareo alevako tsikelikely ho dia am'izay nareo maraka tsara ity ny famaky anazy a ny famaky an'io a dia ity io ary tsy hovaina zany ny dikan'izay raha vao mahita le forme Yod C santsika dia ny famaky anazy zay dia alefatsika any iny zany a dia ho ampianariko anareo zao ny dikan'iny ataoko amin'ny tablona akaiky satria efa ampianariko ihany nareo dia mampianatra reo za nahitatsika nyity forme ity dia zay vao maky an'le teny anglais rehefa avy eo satria mamaky an'le teny anglais tsy rehefa avy eo hoe ty ny anarany ty zany a misy Yod he de vava de he ohatrany hoe ahoana ny ahafantarako an'io anarana io ka amaky an'izay tsika avy eo tena anarany izy io dia nahita nefa antsika ity forme ity forme ty hitatsika teo ty forme ty hitatsika ty forme ty fa ity forme ty a dia vakina hoe zay hitatsika teo zao vakina hoe ty forme ty zany le vao ny vakitsika teo zay satria tsika nahitanyty forme ty hoe Yod de he dia ny vakina hoe io noho zany ny famakinan'ity voalohany ty zany ny dikan'izay a eo avakitsika ity voalohany ty hoe Yod C ty dia ty zany vakina hoe zao dia alaitsika sarinay iny aloha ho azy nandray antsoratra hoe ny famaky an'io voalohany io satria hitatsika tamin'le forme tao amin'ny dadabe Mose le namaky an'ity forme ty hoe ity forme ty a dia ny famakinan'ity dia mazava zany averitsika fotsiny izy a mba tsisy erreur le teny a ny famaky an'io atsisy afaka mamaly an'izany zato hitatsika le hoe teo a dia ny vakiny dadabe Mose hoe le izy dia tsy misy olo afaka mamaly an'izany koa tsy marina zany hoe iarahantsika ny tatao iny izy ary mbola iverina atsika alaiko sarina iny zany dikan'izay dia primitsika any a fa vita aloha zany anankiray iny dia iny a dia fa lasany izy iny zay zao lasa iny zay ao anay ny famakinan'le faharoa inona le faharoa kay ty ndray le faharoa ty ny faharoa ty tandemeko ny dia avy eo vao maky an'le anarana am'izay ty zao aloha ngamba tandea vakitsika is my strength amin'ny teny anglisy io zany hoe am a force and song ary hirahirako zany and his become my salvation ary izy dia lasa famonjenahy he is my el zany izy no Andriamanitro and I will prepare him an habitation dia aranamboatra fitoeranao anazy zany hoe ity ty zany no Andriamanitra ny jiosy no anarany ito moa sao dia tena mazava-be mihitsy izy eto hoe io ambony io na hoe Yod he dia io ny Andriamanitra ty ambany ty dikany el dia Andriamanitra zany is my el zany hoe amin'ny jiosy zany ny Andriamanitra ny jiosy dia antsony amin'ny anarany hoe lay Yod sy he mazava-be zay tsisy adina hevitra tso fa dia efa mazava ny teny dadabe Mose hoe ny fiantsonana io dia inona indray ny fiantsonan'lay anankiroa farany teo zany ao tsika hiverina indray ary any aloha verina indray tsika amin'ilay ato ihany ka dia amin'ilay anankiroa farany indray tsika zany ito indray atsika efa nahitan'lay forma hoe Yod C saingy ato indray moa nataony hoe Yahweh nefa antsika teo vao nahita mihitsiny hoe ato amin'ity transliteration ty dia tsy Yahweh mihitsy ny na voan'le katolika romana hoe Yahvé izy ny katolika romana satria ato amin'ny transliteration dia Yahva ny fiantsonana azy ato zany alaitsika sary indray le izy dia misy indray moa teny hoe Yahwa io fa tsy Yahva zany
de vakitsika indray izy hoe diso koa zany sary zany fa ny famakinan'io a fihetsika indray manjely izy ray ny famakinany ty a reo fihetsika alaina sary indray mandeha fa voakitika izy teo de zao araka nampianariko anareo azy zao oke izy ataotsika ty zao izy a ty zao le soratra zao de ny fandikanan'io zany a ity akaiky neto ty any ity voalohany ty fa hitatsika fa iaty efa mivakitsika teo ia ny famaky an'io de hoanandray raha famakinany ty faharoa farany ty le ato zany ty faritsatina azy moa gauche vers la droite a de ahoana nyfanoratana nyty le vava sy vava lavalava ehe ahoana ny famakinan'io de ny famakinan'io zao zareo a de W A H de eo le natonga andreo amin'ny teny hoe oa fa tsy oa famaky an'io fa va mijiosy ny jiosy de mamaky an'io hoe va ohatsy rehefa tsika aloha zay teny zay hoe aiza manamarina fa amin'ny jiosy ny W a de ve ny famakinana azy de andreo ndratsika jery ina moa karazana encyclopédie akaiky amin'ny Wikipédia ny jevantsika anazy a somary jery taratra an'izay ny atsika zany ndratsika jery kely taratra an'izay sary zay moa voatikako sa mbola ao apidiko le izy a de ndratsika jery encyclopédia mitantaran'izay ina moa hoe vava ny fiantsonan'izy io a somary jery kely fikaroana aloha amin'ny teny jiosy le izy a hoe ahoana ny famakinany W eo amin'ny jiosy de ny jiosy tena nanao fanitsinany teniny fa ny famakinany ina moa ny W amin'ny jiosy a de tena vava na hoe ve ny famakinana azy ho jerefa tsika ato le izy a fahitako le izy zany azo dareo ampidirina am'izay ity a dia Wikipédia te Wikipédia moa zany de ny mpikaroka maneran-tany manam-paiza maneran-tany zay mpanao ny fikarona mombany amin'ny teny amin'ny chiffre amin'ny lettre hoe ahoana fomba famakinany W izy zareo a de ny famakinany W izy zareo a ty tany amin'ny taona moins 200 tany a ary zareo Soferim Jiosy no noratra an'ity Sofera Jiosy de hoe Sofera de le mpanoratra ny Sefer Torah de na hoe Sofera am'zareo de reto mpanoratra ireto a no nanao fanambarana tany amin'ny taona moins 200 io hitatsika io tany amin'ny taona moins 200 tanoany talohan'ny l'an 0 taloha zay reto hoe BC io zany talohan'ny le BC io zany l'an 0 considéran'io a de talohan'ny l'an 0 zany ny daty a moins 200 de namoaka fanambarana ny jiosy maneran-tany tany amin'ny taona moins 200 tany fa ny famakinany lettre W am'zareo a de tsy W hoe o fa ve ny famakinan'io any am'zareo any ary tsisy afaka iady amiko izy ny tompony teny de tsy hanao hafa firenena kory ny andeha maly an'zareo fa adalàna zany satria izy koa manana ny cultureny ary manana ny civilisationnany zay hitatsika eto zany lay vava ty zao lettre vava teo le resatsika teo hoe vava ny anara izy io amin'ny teny hébreu a de mampianatra le teny hébreu de mamay mamaky teny hébreu tsika sany de mahafantatra hoe marina ny tenin'ny Elia ambassadeur-ny Yahosoa fa tena ve ny fiantsonan'io io zany le vava lettre hébreu izy io atao ambonitsika mahita hoe akitsika Israël description date followers prononciation of moderne standard Israël hébreu zany hoe ty zany ny fanitsina ny teny hébreu zay ny diso'ny olona de nahitsiny zareo zany hoe filazana description zany filazana ny fitenenana mikasika ny prononciation araka ny fanitsina moderne standard ny teny hébreu zay prononciation zany izy ty io mazava-be sotra hoe prononciation io raha tsy mety eningitsy anao de fanazaveko tany hoe ny fanononana ny teny hébreu a araka ny fanononany hébreu anazy standard mihitsy moa ny filazana azy a Israël hébreu io
lettre hébreu zany izy ity, israeli hébreu, any hoe teny hébreu zany izy tia, dia nanao fanambarana ny hébreu zany fa tsisy afaka hiady aminazy fa izy manana ny tenino ay, ohatra anao zao malagasy manana fomba fiteninao ianao, ka rehefa zareo azy idiranao ny fiteniny, mafantatra ny tokony ataony amin'ny teniny izy, ka rehefa izy namoaka etiny fa makinay io dia tsy idiranao lalina zay, mpanazy zay, ary zay olona nanaraka an'izany fitsipitenenany zareo zany ka nandeha mahitsy tahaka ny Eliasa dia miteny hoe zao ny famaky an'io dia tsy manota intsony zay miaraka amin'ny Andriamanitra Abrahama io, zay mantsy ny objectif, lasa olona tanteraka tsy mety manao ratsy intsony satria mahafantatra le anarana marina, rehefa hainao le anarana marina dia tena tsy manota intsony ao aorianan'izay. Eo le lettre vava dia io le soratra vava hitantsika io dia io le hitantsika fitenena zay vava dia fomba fanononana io zay ve azy ny vogue, zany hoe ve ny famaky an'izy io zany, ato mantsy ny prononciation ato ambony ato, hitanao hoe prononciation approximate western european equivalent, zany hoe mitovy amin'ny fiteniny européenne, ka ny européenne rehefa mety hoe vogue dia vogue ny fiantsony anazy, c'est un lettre V, donc io zany ny fiantson'ny lettre vavy amin'ny teny hébreu araka ny nanonany Abrahama sy Moshe anazy dia V ny fiantsonana an'le W iny fa tsy WO ohatra ny nataon'ny sasany fa tena V directa mihitsiny raha izay. Jery encyclopédie anakaiky indray tsika aloha, Wikipédia anankiray, satria hitantsika isa fa Wikipédia io eo ambony io, hébreu alphabet wikipedia.org eo ambony io zao hitantsika tsara, wikipedia.org zany, zay hébreu alphabet. Dia mazava tsara anao zany fa resaka alphabet tia araka ny alphabet hébreu. Dia jery indray tsika Wikipédia anankiray indray araka n'izay sary zay jerevantsika indray ato ambony ato mbola misy Wikipédia anankiray. Izy ity koa zany tany amin'ny taonina mbola tany amin'ny moins 200 ihany koa ty, ary ity izy dia navoaka an'zareo tao anatin'ny système photo cananéenne, phénicienne, ramienne ary hébreu. Zany hoe ity fanononana ny teny hébreu ity zany dia aventsika tsara eto alphabet hébreu ilay ity araka ny Wikipédia foana iry ambony hoe wikipedia.org eo amban'le hoe Andriamanitra Abrahama eo wikipedia.org, hitantsika eo zany hoe teny jiosy zany izy ity. Dia l'alphabet hébreu zany tena alphabet consonant zany hoe abjad. Dia ato ambany eto am'izay tsika zany ijery am'izay tany amin'ny taona moins 200 talohan'ny l'an 0 indray nisy an'izy io dia hojerevantsika indray ny fanononana azy tamin'izany fotoana zany. Dia ahoana ny fanononana ny lettre V dia anao jerevantsika ato indray izy ny fanononana ny lettre V ry zareo dia ity indray le vavy ity, io le vava WAW. Dia ahoana ny fanoratana anazy, ny fanononana anazy, io V mivaravara be io fanononana azy V. Dia ndao hoe jerevantsika ato ambony ato hoe phonème, ny phonème zany dia son an'le izy mihitsy atao hoe phonème, hoe rehefa miantso an'io no io anao dia ohatran'ny ahoana ny nom an'io dia hoe V, tena V mihitsy V, fa tsy hoe O fa V, va, zay. Izay le hoe napetrany ato zany ny phonème an'izy io V mivaravara be io. Matoka fahitanao ndraiky io V io zany ny fiantsonan'le vavy io V dia io le vava io. Ny phonème an'izy io zany nany rehefa tononona amin'ny vavasiliny izy dia V ny fanoratana azy araka ny Wikipédia. Zany hoe tsy misy olona mahazo mamaly intsony fa ny vava tena V mihitsy ny fiantsonana azy. Ndao ary ivahinantsika amin'izay ary le teny hébreu nefa jerevantsika tany aloha teo zany, ivahinantsika amin'izay izy satria efa nalaintsika sary le izy dia melony akatsika sary anazy dia leo zany anoratra aloha soratako mihitsy le nampianariko anareo teo dia fafatsika aloha ty zao dia aventsika soratana amin'izay le izy dahoarany ty zao le voalohany yoda dia he. Dia ny famaky an'ity izy ny jiosy le voalohany ity zany tia toko eto ambany eto zany ny famaky an'ity dia ity zany
Dia ny famaky an'ity ahasy. Zay ny famaky an'io. Taoko tsotsotra mihitsy izy donc zany rehefa tambatra l'izy dia tena ho soratantsika amin'ny normal dia lasa mivadika hoe ya. Soratantsika eto amin'izany hoe ya zany ny famakinan'io. Ya. Zay. Mazava zay io zany ny dadabe Mosè ny antso an'io dia tsy azonao lavina. Fa rehefa mahita an'io forme io anao zany dia ya ny fihetsiny dadabe Mosè an'io. Dia tindray ary amin'le W aloha raintsika sary telo dia rehefa tsika any iny dia efa afaka mijery an'iny nareo rehefa avy eo dia rehefa tsika any iny zany io le ya fa tafiditra. Mamoaka sary indretsika zany lay WAH fa vetika soratana foana aloha izy efa teo mba ho famarinana amin'ny fampianarana anareo. Petraka tsy ilay iode dia he dia vava dia he. Ahoana ny fanonona an'ity dia tsika teo nahita tsara fa ny nanonona ny zareo Hébreo an'io dia nataony hoe WAH zay ny voasoratra atao anatin'ny transliteration. Dia ny Hébreo nametraka mihitsy ny fanonona an'ity ve ity vao hitantsika teo mihitsy ataontsika maintsomaintso tsara mihitsy ity ozy izy ny famakina an'ity dia v. Noho izany zany rehefa mamaky an'ity zany tsika dia lasa hoe v dia a dia h. Zany hoe ny famaky an'ity zany dia va. Ataontsika normal amin'izay satria tsika mamaky de gauche vers la droite normal dia va zany dikan'izay va. Atambatsika amin'izay arany satria ny famaky an'ity ozy ny Hébreo va dia apitsika an'ity amin'izay eo anoloanany ity nefa ny famakina an'ity ozy zareo Hébreo dia atao hoe ya grec ah ya. Dia rehefa atambatsika zany ny ya dia ny va dia io ny mamoaka hoe izy amin'izay no avoakany ataontsika mavomavo ya dia voalohany zany le iode c ary va VAH. Io le yava antonon'ny dadabe Mosè ya va. Zay hitantsika zao le fanomana ny 4 lettres hébreu les 4 lettres hébreu zany hoe anarany hébreu zay miteziny anarany Andriamanitra ny Jiosy Abrahama io Andriamanitra Abrahama satria Abrahama no nanonona an'io anarany hoe yava io. Dia ny fanonana an'le lettre hoe iod he vava he ozy ny Hébreu dia yava ny fanonana an'io. Dia tsy misy hafa firenena mahazo manova an'izany satria zareo tompony no miteny an'izay dadabe Abrahama ny antso an'io Mosè ny antso an'io dia ny anaran'le Andriamanitra manala ny fahotanany Jiosy mahatonga le olona tanteraka ary tsy manota intsony yava no anarany. Ianao zany rehefa teo afaka amin'ny fahotana tsy hanota intsony tsy teo vereny amin'ny fahaverezana mandrakizay dia manatona n'io Andriamanitra Abrahama yava io satria sady nantsony Mosè nantsony Abrahama amin'izay. Io no nantsony izy mianaka. Ndao tsika hiverina amin'ilay raitsika sary indray ty raha misy maniry ny fampianarana moa dia efa raitsika antsoratra iny efa tsika niany iny zany. Verina amin'izay tsika zany amin'ilay tena soratra Hébreu ndao ary. Exodus chapitre 15 verset 3. Exodus chapitre 15 verset 3. Zao ndray moa zany ny fandehan'le teny eto zany. Ny famakina an'ity teny Hébreu ity zany io zao le teny Hébreu ity zao le terme hoe yava. Yava dia jerevantsika inona mivaky n'io teny io yava ish milshama yava shmo. Dia jerevantsika ny dikan'io ato dia moa zany le fandikana teny diso nataon'ny katolika romanina nataony hoe Yahweh ny anarany raha tsy existe zay terme zay. Zay natonga ny hoe efa nesorony zareo anatin'ny baiboly zany terme Yahweh zany satria tsy existe ao zany. Dia zao no teny ato hoe yava izy manana voa adiako amin'ny teny malagasy dia hoe yava dia lehilahy ho amin'ny miady mpiady izy zany dikan'izany. Yava izy hiznem yava ny anarany to moa zany hoe dika teny diso toy ny avy to satria tsy izy ireo dika teny katolika romanina reny dia tsy raisitsika fa satria nadika avy amin'ny teny katolika romanina mandika teny io
fa ny original tiany original tiany Yava isy militra ma Yava sumo original fa transcription fa transcription mbola tsy complet de zay na tonga anazy ny complété ke zao no tena fiantsonana io ary zao no tena anarana io amin'ny jiosy de dikany sumo anarana zay no mahatonga anazy hoe Yava is his name dikany name zany anarana zany zany hoe Yava no anarana hitanao zao hoe na ny katolika romanina koa raha nandiso an'io samy nandiso ny protestanta nanao hoe Jehova katolika romanina nanao Yahvé de samy lasa mpanota dao izy rehetra de tsy haiko zany le anareo na mba inona ny antsonareo any samy manontany tena daholo nareo any hoe iza le nantsonareo zay miantso any Andriamanitra Abrahama samy mamadibadika ny boky nosoratanareo any nareo rehetrarehetra fa ny bokyny jiosy de milaza sady afa-pahotana sy tsy manota intsony zay miaraka amin'ilay anarana ny teneny dadabe Abrahama sy dadabe Mose ny anarana ny teneny dadabe Abrahama de Yava ary ny fiantsonan'ilay ray anaran'le ray amin'ny voalohany hoe Yod-Sie de hoe Yah de zay no mahatonga ny anaran'ny io Andriamanitra Abrahama io hoe Yava ary zay ny antsoan'izany anarana zany de lasa tanteraka daholo ary lasa tsy mahay manota intsony ary zay ny planio Andriamanitra io tena izy ho lasa tsy mpanota ny olona ho lasa tanteraka ny olona ho lasa olo-marina le olona tena manana ny fiainana manak'izay anjaranao zay mahainao anary aloha zany zao mieritreritra mbola hanompo Andriamanitra tsy izy venao mbola anaraka Andriamanitra diso anarana venao zay na tonga nanome an'le daty teo zay na tonga nanome an'le daty teo hoe jereo amin'izay le anareo izy nantsonareo any nanome daty aho zao ho an'ny Sefer Torah-ny jiosy momba ny Abrahama momba ny Mose de nanome daty koa de samy mandray resona am'izay satria samy nandiso daholo ingeny nareo olombelona rehetra nanome daty koa ny bokin'ny Silamo hoe tany amin'ny taona plus 600 vao navoakan zareo de iza zany no anaranao raisitsika zany raha tena hivavaka marina ianao de valy raha tena hivavaka ianao andana miverina ny original de ho afaka mifahotany ianao tsy hanota intsony ianao ho lasa parfait ianao ary araka amin'io Andriamanitra Abrahama io ianao zay zany ny lesona antsika androany namantatra hoe iza le anaran'ny Andriamanitra Abrahama tena marina fa ny ankoatran'io de tsy izy daholo de mazava azy ny anaran'le Andriamanitra Abrahama tena marina dia Yava ary nantsoy ny Isaia io any amin'ny Isaia toko fa misy 24 ngaminy izy Isaia 26 mosa 24 tsy tadidiko tsara izy Isaia hoe natsoy ny Isaia mpaminany mihitsy izy io zay vako raha ato le izy Isaia 26:4 izy fa tsy 24:4 Isaia 26:4 mijerevantsika kely boky Isaia toko fahaenina amby roapolo de voateny ato mihitsy araka ny translittération sy ny phonème zany mazava azy miaraka amin'ireo Isaia 26:4 ao amin'ny boky ny Sefer Torah-ny jiosy Sefer Torah-ny jiosy ty vakentsika ity io izy io zany le rangotra koa ny jiosy io io lay soratra jiosy io fa tsika tsy andany andro rehefa misy dikateny to akaiky ito de aleo tsika mandika an'le dikateny abitro va Yava adeyad kibia Yava io izy io fa mitambatra tsara io Yava tena mazava be mihitsy io tena ny anarany dada Yava zany de hoe Yava ary tena miaraka tsara izy io rahantsika mahita be ny vandavanao le araisiko soratra hoe tena ny fiantsonana azy de tena atao hoe Yava mihitsy izy de rahantsika nahita teo nao ke jevatsika tsara le soratra io tsika hoe zao ty de nitohiny ty Yava ito le soratra ito kale dasikely fa disitsika lo le to alefa am'izay tia any iny mitafiditra any iny de ty le soratra zao tia io tanareo io zao le ty ambony ty ambony ty zao le io ampovoany io izy io
dia midina tao satria droite vers la gauche dia ty le toy ty Yahva ty ambany ty io zany le Yahva fa tena milahatra tsara mihitsy. Dao alaiko sary dia mihinanareo dia hitanareo tsara fa hoe tsy tanay izy zany dia ndao metsika hoe tena fiantsonana azy mihitsy ny hoe Yahva io zay ty zao le ty io le dia ty nytoy rehefa avy eo io nytoy Yahva zay. Hitanareo tsara fa tena anarana fiantsonana azy mihitsy le hoe Yahva ka zay ny anaran'le Andriamanitra Abrahama Yahva no anarany. Dia matoka zany fa voaraintsika amin'izay le hoe ny anaran'ny Andriamanitra Abrahama izay tonony dadabe Mose ary meny Elia teto amin'izay ny fanazavana ny anarana Jiosy izay tena mahatonga olona parfait ary non pécheur non sineur hoe tsy manota intsony dia izany anarana zany no antsoina hoe Yahva Andriamanitra Abrahama. Io zany rehefa tsy niantso an'izay ianao dia diso io Andriamanitra anao io. Niantso Andriamanitra tsy izy ianao ary voafitaka ny teny izy dia ifitiavana moa ny Elia miantso atsika sady misintona atsika iaino hoe jerevo Andriamanitra Abrahama io fa io le tena mpamonjy io. Dia ho jerevantsika amin'izay hoe rehefa niantso an'io ary dadabe Abrahama sy dadabe Mose tany amin'ny taona 1000 tany hoany mahery tany tsisy talohany. Ny bokin'ny Islamo zao tateoriana plus 600 taty taoriana elabe zany tena taoriana elabe fa ny bokin'ny Jiosy Sefer Torah kosany tany amin'ny taona -1500 -1800 tany hoany zay zany nitraneny indrindra ka raha izay nitraneny indrindra lazaiko anao zany tsy azo toerina zany le teny dikan'izay fa ny marina zany dia ny tenin'ny dadabe Abrahama sy dadabe Mose ary niantso an'io Andriamanitra io izy mianaka tamin'ny anarana hoe Yahva. Vonjerevantsika teo zao zay ahitantsika teo donc nampikely an'izay teny zay hoe faranako anazy zany amin'izay mba afapo tsara mihitsy nareo no jerikely amin'ny tika teny gasy aloha dia zay ho avantsika rikatra amin'ny teny manaraka izy somary kaliko kely atao amin'ny aiza moa zany Genesis 21-23 ok tsika jeren'izay Genesis 21-23 zay Genesis 21-23 na hoe Bereshit moa zany filaza azy atao amin'ny Genesis 21-23 mbola toy ny teny teo ampiko zany le izy Genesis 21-23 dia hitatsika ato fa tena niantsonarany Andriamanitra ny mihitsy izy amin'ny anarana hoe Yahva. Renaka izany izy teo nijerevantsika fa tsy 23 21-33 nijerevantsika kely azafady indrindra ho an'izay manaraka fa 33 le izy fa tsy 23 21-33 ngaman'izay 33 iaty izy ty indray ilay rangotra koa ty dia io ny anaran'ilay Andriamanitra Abrahama zao io mipetraka eo ampovoany io le Yod he Vav he io le alphabet hébreu Yahva zany anaran'izy io. Hitantsika tsara hoe ao amin'ny Genesis 21-33 dia mbola miteny mihitsy le Bereshit Vahita Eshel Biver Shava Vaikrasham Bshem Yahva Eloham Elolam safady indrindra io le terme hoe Yahva foana zany hoe Abrahama zany dia tena niantso mihitsy ny anarana hoe Yahva. Aveketsika indray miteny Anglisy adivoko aminareo and Abraham planted a grove in Beersheba and called there on the name of Yahva the everlasting. Any hoe niantso ny anaran'Andriamanitra rehefa nametraka zavatra atao amin'ny toerana anankiray io zany ataontsika malakilaky ny dikateny satria fa asa lavitra ny teny zany. Zany hoe eo zany tsika dia mahita mihitsy ny hoe Abrahama dia tena niantso toko sy andininy telo zao nomeko anareo teo atao amin'ny Genesis 12 dia Genesis 13 dia tena hoe Genesis 21-33 ny farany hoe
tena niantso nyo Andriamanitra io izy tamianarana hoe Yahva. Ny Andriamanitra i Abrahama zany zay tany amin'ny taona 1900 sy Mose tany taona 1200 1300 tanoany dia tsy izy anaran'ny Andriamanitra ny fa Yahva. Rehefa tsy izay zany dia tena diso ianao ary manekena ho diso satria manino famonjeny ty fitiavana anao vonjena ty tsy resakina fa hoe andao vonjena ny fanahinao. Rehefa te vonjena zany ny fanahinao dia maiza menao zay. Rehefa tsy te vonjena ny fanahinao dia aza rina dia vita. Fa ho an'izay olona mitady famonjena maiza meno ny tenin'ny Elia. Fa famonjena nataon'ny Elia anavotra anao. Hijery ndretsika amin'ny manaraka zany hoe dia inona ny toy izay. Satria rehefa ohatra anao zany ka manaraka an'izay tenin'ny Andriamanitra Abrahama zay dia nakaiza io Abrahama io no niresaka rehefa avy io Andriamanitra Abrahama io niresaka nakaiza izy io ary aiza ny teny henona farany, iza ny tokony henona amin'ny farany zany. Ho resantsika indray zay manomboka amin'ny fampianarana manaraka zay efa tsy hoeninareo mety ho rapitso mety ho afaka pitso fa teo zany dia fandeha dia henotsika indray ny toy ny hoe nakaiza izay dadabe Andriamanitra dadabe Abrahama zay, nakaiza iza no mitondra an'izay mbola famarinana zay, aiza io Andriamanitra io zany niaraka amin'ny iza io Andriamanitra Abrahama io dia tsy moa fa niaraka tamin'ny Mose dia ahoana zany ny toyny raha amin'izao vanantsika zao aiza no ahitana io Andriamanitra Abrahama io dia valiny miaraka amin'ny Elia izy amin'izao. Dia zay zao toriko aminareo zao fa mandrapahatonga aty amiko aty ho jerevantsika mihitsy ny famarinana ho alefantsika tsikekely fa tandroantsika mahita tsara mihitsy hoe i Abrahama dia manana le Andriamanitra ntsona mianarany hoe Yahva ary zay koa Mose Yahva tao Mose moa nafatany hoe Yahva fa atao amin'ny Abrahama mbola Yahva ny etsony anazy fa atao Mose vao nataony hoe Yahva ary ny mpaminany ny antso hoe Yahva. Zay vao tena mazava tsara zany sary ka mirary soatsika rehetra samotainao soary samby arafady tory hoe fantatsika rehetra maneran-tany aty famonjena maneran-tany zao rehefa ny Elia zao mamonjy ny rehetrarehetra na Israeliany ianao na Araba ianao na Anglisy ianao na Vietnamiany ianao na Sinoa ianao na Amerikany ianao na Afrikany ianao ho an'ny rehetra ny famonjena. Elia tonga amonjy, Elia tonga navitra, Elia tonga hitondra ny famonjena ho an'izay maniry ny hovonjena ary tsy anaikitsony ho volony devoly fa mba ho avitra amin'izay aza matahotra tonga ny famonjena antsika. Tsy misy tokony atahorana ntsony fa velona zany Andriamanitra mahery Yahva zany ary zany ny maniraka ny Elia ankehitriny misolo tena azy mivantana Elia ankehitriny tongava ianatona ny dada Yahva ho famonjena ho anao. Zay ny tenin'ny Elia ary voninahitra ho an'ny dada Yahva, voninahitra ho koa an'ilay mpaminany faran'izay ny rany ho resantsika mihitsy ny momba ny mpaminany farany io ary ny mpaminany faran'izay ny rany io dada malala Yahva io ny anarany dia Yahoshua. Ahojerevantsika mihitsy ny hoe iza io Yahoshua io ho tonga any mantsitsika ahoana ny teny nambaran'io dada Yahva io, inona ny tenen'io Andriamanitra Abrahama io ho jerevantsika dia satria ny tanjona ho afaka amin'ny fahotana ary ho tsy manota intsony ary ny olona hitanao mitoreto Elia ilay olona tsy manota intsony eto ambony tany ary ilay olona tanteraka noho ny amin'ny fiarany amin'ny dada malala Yahva andao hiaraka amin'ny Elia ianao. Voninahitra ho an'ny dada malala Yahva ary vavakitsika. Sotra betsaka dada malala Yahva noho ny amin'ny teny izy nomenao fa ny teny nomenao tena fitiavana ary famonjena mampisaintsaina ny olona rehetra eto ambony tany hoe ho aiza ianao. Elia mangataka dada malala Yahva aza vela vonoany devolontsony ny olona fa ampy izay be izay efa maty leona tsikondreony amin'ny elo any izay vonjeo ny olona dada malala Yahva zany ny angatany Elia aminao hamonjy ny olona ary hanavitra ny olona ary iaino ny tenin'ilay mpamina ny farany izay mbola ho azy avy ato hatramin'ny tsipiriany mihitsy ny hatsarany zany mpamina ny farany zany Yahoshua aminao dada malala Yahva maneho ny voninahitra sy ny herinao amin'ny anarany Yahoshua. Halleluja, amen. Dia mirary soatsika rehetra samotainao soa ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana amin'ny manaraka indray veloma tomboka.